Ao anatin'ny resaka tsy fandriampahalemana izay fantatra fa ho tsaraina amin'ity androandroany dia am'roapolo novambra ity ireo voapanga amin'ny raharaha izay famonona any faneva tany tsoroany mandidy tany izay niseho fito volana lasa moa izay ity raharaha ity ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakana amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany azadindro ny milaiky ny vidéo antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahabaka ny vidéo zay lefa nahita isan'andro tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary ny tonga tsy miaraba ho no namantesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity nitendako amin'ity androandroany ity araka an'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny raharaha famonona any faneva no tena iompanatsika atao anatin'ity vidéo ity fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto afaka tamin'ny teny ratsy korontana sy tabataba isan-kalina ireo mpiarahamonina eny Amboditsiry rehefa voasambotra ny polisy pirenena avy eo amin'ny CSP 8 Analamahitsy ny asabotsy lasa teo ireto olona ireto misy trano izay misy rihana telo izay tsy lavitra loatra ny erebisy miala ny rond-point Andranomibevava mihazo any Amboditsiry manovatra anao ity vehivavy amin'ny sary ity sady mivarotra sy midoroka zava-mahadomelina izay mahery vaika toy ny sonk sy ny kokaina sy ny maro hafa efa ela ny mpiarahamonina no niaritra ny tabataba sy tena ratsin'izy ireo ary miaina ny fofony zava-mahadomelina izay manentoento avy ao tamin'io sabotsy io nisy vehivavy bevoka izay namany vehivavy mpisera io tsy tafody izy ka saika hijanona tao aminy nisy ny lehilahy roa ihany koa atao amin'ny fotoana io nitsirepirepy vokatry ny zava-mahadomelina atao ilay vehivavy bevoka ka navoakan'izy ireo tany an-tokotany indry no nanaitra ny manodidina ka niantso ny polisy avy hatrany mbola nisy vovoka zava-mahadomelina izay fotsifotsy teny amin'ny tendan'io vehivavy mavesatra io tratra ny polisy tao an-trano ireo lehilahy roa sy ny zanak'ilay vehivavy izay mpisera io ity farany izay tsy hita ny nalehany nisy rojo vy efa mivilana atao an-tranony izay niaraka tamin'ireo zava-mahadomelina mahery vaika sy ny fitaovana fidorohana an'izany heverina ho fanaovana habebiana io rojo vy io rehefa miakatra ny fafinaretana amin'ny fifohana sy fitsindromana ny zava-mahadomelina izany hoe ahina ho ampiasaina amin'ny fanolanana noho ny notazomina tamin'ny komisaria ireo lehilahy roa ireo dia nisy ny lehilahy izay namany fahatelo saika hijery azy ireo ihany koa ny raisompotsiny tao amin'ny birao ary hita tao anatin'ny finday daholy ny SMS momba ny sera zava-mahadomelina izay fanaovan'izy ireo amin'ilay vehivavy rehefa nantsona ny zanan'ilay vehivavy izay tompony ketrika dia nipoitra ihany noho ny farany efatra izy ireo noho ny natolotry ny fampanohavana ka nahiditra ponjavonjo maika ny telo raha napetraka eo ambany fanaraha-maso ny fitsarana kosa ny lehilahy iray niezaka nanambovola ny polisy izy ireo fa tsy nilevitra ny polisy pirenena nankasitraka tanteraka ny CSP 8 ireo mponina manodidina izay efa ela noho nyjalina tamin'ireto olona ireto ka niafatra mahaiza ihany manaja ny fiarahamonina ary tandrembo ny fidorohana sy fivarotana zava-mahadomelina favorarany lalàna izany ary mampigadra izany rehetra izany tokony ho tamin'ny fitora hariva teo eo ramatoa lehibe iray izay maty teo ny eo voadonan'ny moto teo amin'ny rond-point Rokady anelanelany tetezana sy ny rond-point Ambohimahitsy iny nitsoaka moa ilay moto izay navandoza taorian'izay loza izay mahatsiravina ny seho zay ka niafatra mitandrema ihany amin'io fandehanana mafy dista fa ohatra io ry zalahy fa io tsy fitandremanareo kely io dia lasa miteradoza ho an'ny hafa ary mety hiteradoza ho anareo ihany koa Jolay 2025 no voasambotry ny corps urbaine tsara lalàna izay tariny commissaire de police ao tsara lalànao tao anatin'ny iray taona montsy tamin'iny herinajony fotsiny dia folo ny mpanendaka sy olon-dratsy izay voasambotry izy ireo tsy mitsitsy amin'ireo Jolay sy ny totakely izay mamotika fiarahamonina ny polisy pirenena indrindra ny ao amin'ny corps urbaine ahitana ny CU UIR sy BFP ao tsara lalànao midika izany fa tsy miraviravy tanana ny mpitandro filaminana manoloana ireo trangana tsy fandriampahalemana na ny kely izany na ny lehibe ao anatin'ny izay rehetra izay fa izay rehetra manao an'izany dia avy hatrany tsy maintsy ho samborana sy ho fahaizina avokoa andao amin'izay ho resantsika ity resaka mahakasika ny famonona any faneva ity izay fantatra fa mandalo fitsarana amin'ity androandroany ity ireo rehetra voaroroy ao anatin'ity raharaha faneva ity izay maty nisy namono tamin'ny fomba fianabibina efa fito volana monja moa izay no niseho ity tranga ity ka fito volana aty aoriana vao hiakatra fitsarana amin'izay ireo rehetra na vandoza atao anatin'izany famonon'olona tamin'ny fomba fianabibina izany ao tsoroany mandidy no handeha ity fitsarana aty erika bivava ity
Araky lohan'ny vaovao izay mbarim-pototra dia ahemitra amin'ny fotoana manaraka ny fitsarana mikasika ity raharaha ity raha tokony ho atao amin'ny ity androandroany 20 novambra ity izay ahotsorany mandidy. Misy sivy mianadahy ireo voarohirohy ka tazomina vonjomaika eny Tsiafahy sy Antanimora. Ny mpitsara avy amin'ny fitsarana adielika bevava tsotra ao Antananarivo moa no misahana ity raharaha ity fa tsy ny fitsarana ambaratonga voalohany ahotsorany mandidy. Raha tsy ivona ny raharaha ny 7 aprily 2024 dia hitafaty teny amin'ny Amparivato fokontany Anosy Vola tsorany mandidy ity tompoko lahy izay vao 12 taona monja ity. Ny 18 martsa 2024 no nanomboka tsy hita izy io ka araky ny fanadihadiana nandeha nitsidika ny sakaizany tao avaratsena tsorany mandidy izy ary tahorian'ny antson'olona tsy fantatra azy dia tsy niverina intsony izy tao anatin'ny izany rehetra izany ka nanomboka teo dia raikitra ny fikarohana ary vokatra izay fikarohana izay dia ireo olona sivy ireo no voarohirohy tao anatin'ity raharaha famonoana any Faneva izay tovolahy tena mbola tanora ity tany tsorany mandidy no niseho ity raharaha famonoan'olona ity. Enganehy voaka ny marina ary enganehy ihany koa ho voatsara araky ny tokony ho izy ireo rehetra izay tompon'antoka tamin'ity famonoan'olona tamin'ny fomba feno habibiana ity. Midika izany fa tsy kilalina ny ratsy amin'izao fotoana izao ary tena miseho amin'ny endriny rehetra ity resaka tsy fandriampahalemana ity. Ao anatin'izay tsy fandriampahalemana izay dokotera izay miasa ao amin'ny CSRD Ambanja namoy ny ainy ny zoma lasa teo tao Antanambaosainky voalaza fa novonoany mpanampiny tao an-tranony tamin'ny zava-maranitra ity dokotera ity. Nandositra ilay vehivavy izay ampiasa an-trano avy eo ary lasa ny findain'ny dokotera. Mandray an-tanàna ny raharaha ny polisy-pirenena any an-toerana any amin'izao fotoana izao mba hikarohana anilaina vandoza tao anatin'ity raharaha famonoan'olona izay niseho tany Ambanja ity. Araka izany dia mirary finoana feno ho an'ny fianakaviany manamanjo amin'izao fahalasana ity dokotera izay maty nisy namono tamin'ny fomba feno habibiana izao. Enganehy ihany koa ho tratra ilaina vandoza tao anatin'ity famonoan'olona ity satria tena heloka bevava izany ary mendrika ny ahazo sazy izay farakin'izay hentitra ity vehivavy izay navita namono an'ilay dokotera izay mpampiasa azy ity hatrany izay tranga niseho tany Ambanja moa ity tranga ity. Izay sy zay ny masaka azona roso tao anatin'ity vidéo ity tomboko lahy sy tomboko vavy misaotra isika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadindro ny milaiky ny vidéo antsika ary tsaro voatrano ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo zay lefa nahita isan'andro. Tomboko lahy sy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.